mora marina ny miaina e! Ahitana ireo sedra maro isan-karazany. Maro be ireo mpamingana, maro be ireo mpankahala, nefa tsy natao hampilavo lefona zany e! Ya. JPRJ Dada. Yeah, zao vao tena tsampako, tsy mora ny miaina, tsy mila kivikivy ary tsy mila mitaraina, lay alahelo hariva, avalona raha maraina, ianarana mamindra dia ny tanjona andrandraina, na misy mpanakiana, tsy atao olana, fa lay ho avy mihitsy no ananana fahavononana, vavan'ny mpiara-monina, tsy atao hampiova, fa tambatambatra iny hananganana rova, fadiana ary lavirina ny hakiviana, fa vita lesiona tsisy fanampiana, na tsisy ateherana, fa Zanahary fantatra fa izy tompon-toerana, izy no mitsara, fa tsy ny mpiara-monina, ny fiainako no tara raha hihaino vavan'olona, izy no mitsara, fa tsy ny mpiara-monina, ny fiainako no tara raha hihaino vavan'olona. Yeah. Tsy maintsy tafy za, nasaina fikafika fa manantena zaho ho anaty paradisa. Ilay tanjona napetrako, napetrako omaly ho reharehako iny amin'izany fotoana izany. Tsy maintsy tafy za, nasaina fikafika fa manantena zaho ho anaty paradisa. Ilay tanjona napetrako, napetrako omaly ho reharehako iny amin'izany fotoana izany. Manome marika le loko menamena. Hoe raha tsisy ny ady tsisy koa ny fandresena. Tsy asana saina na misy mpaka ala. Efa iaraha-mahalala fa ny mpanenjika afara. Ilay ratro omaly ndao akombony iny androany. Dia ampahafantarina any fa setroka fa tsy tomany. Dia aleo mandeha irery fa miaraka amin'olo kay voa may very. Ny olo amin'izao tsisy azo atokisana na iza iza izany. Fiatsaram-belatsihy mameno ny tany. Maniry anao rendrika fa ny tanjoko tsy miova. Lay vato natorany ahy no hananganako rova. Ataoko trano fonenana fa zahay vita tany akory tsy hanenenana. Entiko am-pisainana fa ny afara angamba no hitandremana. Yeah. No hitandremana. Tsy maintsy tafy za, lazaina fikafika fa manantena za ho anaty paradisa. Lay tanjona napetrako, napetrako omaly ho reharehako iny amin'izany fotoana izany. Tsy maintsy tafy za, lazaina fikafika fa manantena za ho anaty paradisa. Lay tanjona napetrako, napetrako omaly ho reharehako iny amin'izany fotoana izany. Tsy maintsy tafy za, lazaina fikafika fa manantena za ho anaty paradisa. Lay tanjona napetrako.